بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم أما بعد رحمدين رحلاية جنايسا تب صلى صلاة نغamba nafatika mlaza fawe European Islam irantani kiitindia mena wanatin hafali na tatiraka ari mfumba uno iziriti ufali nifa nizire mena wanatin vulana fara manambunda itaindinda manduna revula na ina zana kunbili na mandavu motona bilazan tskaile malalatika Muhammad sallallahu alaihi wasallam manahwi ala wa inna li rabbikum fi ayami dahrikum lanafahatin ala fata'aradu lah tinamarna fa Allah azza wa jalla amniri wa'adu zayyana na mandavu motona mise mizre di afin haswavana fin hasambarana ka au kariya na riu ahayna rarota manduna zan hasambarana ribizan tafita tatira kama ukitin Ramadan European Islam rate fugata mfafatara mfaizan dia vula na managunaita vula na fin haswa na deibe kama tungazi miazakaza ka vitani mrefana tatira na suwa marsamiafa fursatul litauba lil'usa ukazoli be wanulla zai tafsulafa kama nila mfautani zimbibuka yunatia mtub Allah azza wa jalla takarrub ila Allah lilghafilin manatna Allah azza wa jalla yirewula smarvarina maluna fampuna tewalua فرصة لتطهير المال للأغنياء وكزولي بيان كوا فندفكرينا يرغلنا من الله عز وجل فلما وكيتنيز ديا ماموكا كرازن زكاة المال لك صدق مرسم يافا أني سنزان ديا فرصة للطائعين كي يستزيدوا في الحسنات وكزولي بيان كوا ينا ديولا فمدومانا ونتن فنبونا ديا ما بياكا تافيتاني إذن فنبونا زاني ونتن الله سبحانه وتعالى bazava wazra halaisri mandina jana isa izandeta zandia sampta sampeka twavu mtumpu Allah azza wa jalla fa viti amripin Islam mandinka fawe vulana Ramadan re vulana mfandesena si vulana mtulla intukua fa vugata mfana dununza na kulundeli fa vulana Ramadan vulana mfandesena si vulana mtulla manzar nisfa matura na Ramadan lakiripin Islam marsamiafa amnintka fin hakamuna ravumita unatevulana Ramadan lakiratika malala fa ile malalatika Muhammad sallallahu alaihi wasallam anisantumbaba kazetima saraka tamnitsi tamfiana matulo mnendo manalla izin lazima nahwe Allahumma inni a'udhu bika min al-'ajzi wal-kasal tumpo akala virwahi nitsfaftana manatatira karasi zan hakamuna zan intukura halaisre mandina janaisan marure watunzava tamatunga pin Islam kam tatira karawuta tafita onatemvulna Ramadan anisana'atun li biyamzani vukata ntsifiza haratsika tenatsika manatatera ka yiro fivava sunna marsamiafa oto zo par exemple fivava isakan latsinain ndraiky lakamis fivava isakan fanjavabory irenda otra tsy vita ampin Islam manatatera kazy automatique raha votratra mvolina Ramadan zany izy dia mena ao anatin'ny hakamona mazava wazi de nisany antony faharoa ihany koa maro amitsika ampin Islam re diso mandandan trop loatra raha votafiditra volina Ramadan zany jiri tsara fa pin Islam anakray ao anatin'ny volina Ramadan tam maraina izy reraka tam fanao taterana izany fivava zany miditra raha riva izy amin'ny fotoanan'ny iftar mandany fotoana maro amin'ny resaka ara-tsakafo voky trop loatra automatique fa hoe moa aveo olona tratrany ka ohatran zany manjary tsy lasa kamo amin'ny fiainana ka tiatsika tongavana raha lay sy ray mandrina jana isany volana Ramadan ya ikhwan ala madari tarikh shahrun najda raha lay sy ray mandrina jana isany volana Ramadan ramvelina ngamba netsika mitatara maro samihafa wa profitsika zany tsoela dia volana mfandresena shahrun najda volana ny fanavotana shahrul intisar volana mfandresena shahrul izzat wat tamkin volana fipetrarana tateraka ao anatin'ny fakatoavana sy filaminana rehetra manoloana ny tanindrazana lahid ao ka ianao mila concentre tsara miaraka amiko raha lay sy ray mandrina jana isany itatsika fa Allah azza wa jalla ao anatin'ny suratul Bakara ao renizy boka mitatara aya verset makaska Ramadan jirefa verset manaraka avetrany laza manahwe waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin ao rian fanazavana lehibe makasaka reo lalana makasaka volana Ramadan avetrany dia verset maprisika zanak'olombelona hiditra amin'ny lalantolona sy fandresena maro samihafa mitogaga ngamba netsika zany tsy tokony hagaga pin Islam anakray satria zany mampianatra antsika fa
Ramadan sy fandresena dia zavatra anankiroa mifamatotra tsy mety hasaraka avy hatrany. Raha laisy ray mandrena jena isa na de korana resaka tolo lazantsika na de fandresena ely sanatria mivavatsika tsy miantsola andela poka bomba sanatria mivavatsy toetra mpino islam zany même natafampianarana natsika amin'ny rasul sallallahu alaihi wasallam laza mana hoe wama zala ar-rajulu fi fushatin fi dini ma lam yattasif daman haraman. Olona anankiray dia mbola manana toerana malalaka ao anatin'ny finoana islam antake tsy nisabaka amin'ny lalany vono olona sy fandratrana fofonenany zanak'olombelona. Ka andao retsika verina kely amin'ny tantara hitatsika fa voalohany fifandonana lehibe entre mpino islam ndraiky ireo olona mpikomy izay nangalaka fahavalo amin'ny rasul sallallahu alaihi wasallam tsy inona moa zany fa kuffar Quraish ireo olona mpikomy tao a Makka ovina tanteraka tsangan-davatra zany tamin'ny 17e jour Ramadan tamin'ny taona faharoa izay nanovan'ny rasul sallallahu alaihi wasallam fifindramonina tany Madina. Zany ry mampianatra anantsika fa hoe Ramadan sy tolona dia zavatra anankiroa tsy misaraka. Allahu azza wa jalla mitatara izany trangan-zavatra zany ao anatin'ny Qur'ani milaza mana hoe walakad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla. Navokan Allahu azza wa jalla pandresa nareo tamin'ny adimasina Badri yenina de vitsanisa tsy mamelatra marevo tsika tamin'ny vanim-potoana zany na de vitsanisa nefa niboka pandresa vokatra nino vokatra le baraka hasoavan'ny Ramadan. Andao atsika mokatary marka kely fotsiny firy re nombre mpino islam tamin'ny vanim-potoana io 314 ary firy isan'ireo olona mpikomy 1000 personnes. Razaratsika ngamba ny calcul kely fotsiny isaka mpino islam anankiraya mezaka mandresy fahavaliny anankitelo. Zany dia maneho amintsika avy hatrany fa hoe volana Ramadan zany re dia volana mifandresena sy volana ntolona. Hitatsika ihany koa tamin'ny Ramadan tamin'ny taona fahadimy ny hijria fifindramonina izay nataon'ny rasul sallallahu alaihi wasallam ta Madina nisy trangan-zavatra lehibe ireo fahavalon'ny mpino islam niezaka nila hanafika Madinatul Munawwar tanànan'ny rasul sallallahu alaihi wasallam nefa ny tao anatin'ny vanim-potoana zany ihany koa dia voatery tsy maintsy nitolona re sahaban'ny rasul sallallahu alaihi wasallam iny ezaka natao ndray tamin'ny vanim-potoana io nangady lavaka lehibe koa izy ireo eo amin'ny vavahady fidirany Madina eo amin'ny 11 kilometra ohatran'io ary isaka n'olo folo angambany farafakely mangady eo amin'ny 20 metra. Jere tsara lavaka lalina be 6 metra ary velarany eo amin'ny 3 metra nefa azafady mo velarany eo amin'ny 6 metra halaliny eo amin'ny 3 metra nefa nidinio tsara fa skoa ireo mpino islam kam tamin'izany fifezana zany miny tenaka fa tsy miboka pandresy reo nefa ny farana zany ady zany fandresena ao amin'ny mpino islam na de tao anatin'ny Ramadan aza. Hitatsika ihany koa fandresena lehibe izay nazon'ny rasul sallallahu alaihi wasallam tao a Makka tamin'ny 21 raiky amby roapolo ny andro ny volana Ramadan tamin'ny taona fahavaliny hijria rasul sallallahu alaihi wasallam tafiditra tao a Makka tao anatin'ny haravoana isika ta takbir manjary lasa fetetsika androany milaza mana hoe Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ovina trangan-zavatra zany tao anatin'ny volana Ramadani tamin'ny taona fahavaliny hijria. Jere tsara raha laisy ray mandrena jena isany mbola tamin'ny andro ihany rasul sallallahu alaihi wasallam nandefa Khalid ibn Walid nandavo sampy farany lehibe izay nitompoiny ireo vahoakany Arabo tao a Makka fatatra amin'ny anarana hoe Uzza vita nandefa Amr ibn As koa izy nandavo sampy izay fatatra amin'ny anarana hoe Su'a vita nandefa Sa'd ibn Zaid ihany koa nandavo sampy izay fatatra amin'ny anarana hoe Manata. Allahu azza wa jalla mtatara izany trangan-zavatra zany ao anatin'ny sura An-Najm mlaza mana hoe أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى ألكم الذكر ولا الأنثى. Moa titanareo habezany sampy maro samihafa izay nitompoin'ireo vahoakany Arabo tao a Makka nefa ny aiza afaran'izy reny tao anatin'ny volana Ramadana niboka pandresy ireo mpino islam. Tsy mitsahatra amin'izany atsika fa mbola hitatsika ihany Ramadan tamin'ny faefatra amby folo ny hijria niboka pandresy ihany koa mpino islam raha toaka ireo fahavalinazy Rom ireo olona mpamompo afo nikasa tamin'ny vanim-potoana hoe milandrava tanteraka izany fonona islam zany nefa miboka pandresy atsika tamin'ny vanim-potoana Muthanna ibn Harith tamin'ny adimasana fatatra amin'ny anarana mana hoe Mawqi'atul Buwayd fil Iraq tao an Iraq niboka pandresy atsika tao anatin'ny volana Ramadan. Tsy adinatsika ihany koa fandresena lehibe izay tafiditra mpino islam tao an Espagne tao Barcelona ta Espelha ta Madrid ta Valesa ovina tao anatin'ny volana Ramadan 92 hijria tamin'ny vanim-potoanan'ny Tariq ibn Ziyad.
eto ngamba tietsika tongavana raha laisire mandena jena isany fa tsy nisy ireo fahavalo rehetra fa tsy hoe resy ny islam tao anatin'ny finoana islam na dia tsy manadino aza atsika Ramadan tamin'ny 658 hijria mbola miboaka pandresy any ireo islam manoloananiza manoloanany Mongolia sy ny Tatar aoriany roa amby efapolo taona izy ireo nanageja ireo islam ka boka pandresy atsika tamin'ny vanim-potoanany Saifuddin al-Qutuz. Subhanallah, tietsika tongavana ngamba ny raha laisire mandena jaina isany tsy misy fahavalo afa-tsy resitsika kufar Makka tamin'ny vanim-potoanany Rasulillah, resitsika ireo mpanompo afo be tamin'ny vanim-potoanany Muthanna ibn Harith, tafiditra tanandalosy atsika tany Espanya tamin'ny vanim-potoanany Salahuddin al-Ayyubi, resitsika Tatar ndraiky Mongolia tamin'ny vanim-potoanany Saifuddin al-Qutuz. Atsika ihany koa mbola tsy manadino fandresena lehibe tamin'ny vanim-potoananiza Anwar Sadat, président Egypte, raha ohatra nikasaka Israel tamin'ny vanim-potoana milandrava tapany atsin'ny Egypte Sinaï. Niboaka pandresy islam ovina zany tamin'ny 1393 hijria tao anatin'ny volana Ramadan ihany koa. Manontania tena ary ianao raha laisire mandena jaina isany. Iza amin'ireo fahavalontsika ary mba nasaky nandresina antsika tao anatin'ny volana Ramadan. Jiaby resitsika nefa ny tena kosa mampatsiarina anao tandreny mbola misy fahavalo anankiray kindraindray tady andresina antsika ao anatin'ny volana Ramadan. Tsy ino zany fa shaitany rajim. Fahavalo izay mikorina amin'ny vatatenanao ka raha fikorinany raha ao anatin'ny vatatenanao. Manontany tena re zao raha laisire mandena jaina isany. Raha toaka ao anatin'ny volana Ramadan izany devolina shaitana zany efa voafaritra nefa izy mbola mandresina anao amin'ny lalan'ny fihetsika ratsy zay etsonao, amin'ny lalan'ny hakamona amin'ny fanompona zay etonao, amin'ny lalan'ny fananana lolompo mila manavazansy amin'ireo olona mpiarabelona aminao, amin'ny lalan'ny fandrobana tanteraky sy zavadoza zay hiteraka anao. Manontany tena mba ovina ary anazy avao ndresy shaitany. Izy mifaritra voafaritra nefa mbola resiny anao mihevitra amin'ny vanim-potoana izy miala ao anatin'ny famatorana zany zay vao anao voaka andresy aminazy. Tietsika tongavana amin'izany tsy ino angamba ny raha laisire mandena jaina isina miankina amin'ny tolona izay atonao hatonga na iboaka pandresy ao anatin'ny volana Ramadan. Zany tsy midika na dia volana fandresena za Ramadan nefa n'olona anankiray tsinotsinoavy ireo karazana fanompona maro samihafa ao anatin'ny volana Ramadan azagaga re raha ohatra izy tsy miboaka pandresy. Oabolana ny taona aza miteny amintsika milaza manao hoe ny fangalana zavatra ao ambany farafara tsy maintsy mondrike moa anao mitsakaraka paradisan'ny Allahu Azza wa Jalla ndraiky anao mitraka ka mandeha nompo Allahu Azza wa Jalla tsy mavita anao natateraka re fanompona maro samihafa. Jero tsara resy ndretsika islam tao anatin'ny volana Ramadan taiza tamin'ny ady izay fantatra amin'ny anarana hoe balatu shuhada tatsimon'ny France resy tateraka ary ireo islam maty martyra tamin'ny vanim-potoana zany namena anarana hoe balady ka tahaka ny tsy voahitsahitsaka satria manino tsy nitolona tateraka reo ary tsy nitodidoa tamin'ny Allah subhanahu wa ta'ala. Atsika rehetra ngamba fahavelona fa ovina ireo fahavalon'ny islam tafiditra tao any Irak tamin'ny vanim-potoanan'ny Ramadan potika tateraka Irak ary nindrasandreo mihitsy première journée iny no namonina Saddam Hussein satria maninona nitsinitsinina izy ireo manoloana ny tolona zany. Ary fantatra atsika ihany koa Afghanistan tafiditra ireo fahavalon'ny islam tao anatin'ny Afghanistan ovina mbola tao anatin'ny volana Ramadan zany. Tietsika tongavana ngambany Allahu Azza wa Jalla miteny amintsika manao hoe laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujza'uhu al-jazaa al-awfa. Niezaka ataony zanak'olombelona ihany no miverina aminazy. Raha ohatra ianao na mafy hasoavana ao anatin'ny volana Ramadan automatique fa mendrika paradisan'ny Allahu Azza wa Jalla ianao. Fa raha ohatra kosa ianao re nanao tsinotsinona manoloana ny volana Ramadan zany dia zavadoza eo anatrehan'ny tompo Allahu Azza wa Jalla malakiyama. Mananatra tsika ngamba nilay ray mandreny be tsika Umar ibn al-Khattab milaza manao hoe hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Aoka ianareo hitsara tenanareo ihany alohanareo hitsarain'ny tompo Allahu Azza wa Jalla. Wazinu a'malakum qabla an tuzana alaykum. Lanjalanjao ny soa vitanareo alohan'izy io lanjain'ny Allahu Azza wa Jalla. Watazayyanu liyawmi al-'ard al-akbar. Aoka re ianareo hanomana tenanareo manoloana ny vesatra ny zany farahandro zany. Raha laisire mandena jaina isany na di manentana olona hitolona azy atsika na di manentana olona ho andresa azy atsika ny fandresena farany tsara lehibe indrindra re fahaizanao miaramena amin'ireo parabelona aminao, fahaizanao mikoka eo anatrehan'ny tompo Allahu Azza wa Jalla, fahaizanao manome voninahitra n'ireo mpiray vodirindra aminao. Enina dia tsy finoana raiky aminao aza izy ireo dia zanak'olombelona tsy maintsy ajainao na dia tsy mitovy aza fomba fijery.
Allah azza wa jalla tadidi utsara rah laysa limadina jana isanya mitena wanatin Qur'ani mlazama na hwe katabna ala bani Israil annahum man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasadin fil ard fakannama qatala an-nas jami'a. Nididin Allah azza wa jalla mzanakum bilna reta sekanavaka taranaka Israil zan na pin Islam fanifunulla na krai masama munulla na krai dia mituve munulla na krai na munva uka yawna tiantumpu Allah subhanahu wa ta'ala fara ngamba ndahalai sere madina jana isan ni tulla takina mnaudia afata bukum Allah azza wa jalla mlazama na hwe ya ibadi pamuko khalaqtuka liibadati fala tal'ab nambwako law mbandi mumpwahi kazavari namla lauri yana wakasamtu alayka rizqaka fala tat'ab arifan rasai kwa mnao yuranzara maswamp nao azama bzal zertun ya nao fariski zevu suratan Allah azza wa jalla mnao manauliza kaki alfutsne nao dia afi li alayka farida wa laka alayya rizq. Allah azza wa jalla miambe msika manatatiraka beku zendidine msika armatukisa reya nao fayiru haswa vanreita dia arutsa kana mnao engani Allah azza wa jalla amina tskatumna nela havita natatiraka fampuna wala tevulna Ramadan hatunga iti Ramadan daim turakati dia hijuru vavulmilna tsara wansika yawna tiyamtum Allah azza wa jalla. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.